Manolotra ny arahaba tompoko. Araka ny efa mahazatra rehefa alatsinainy toy izao dia atolotra anao ny fironana mankany amin'ny herinandro. Amin'ny ankapobeny dia mitsitokotoko ihany ny oram-baratra amin'ity herinandro ity aty amin'ny faritry Melaky, ny atitan'ny Menabe, amin'ny faritry Bongolava, Itasy, ny ilany andrefan'ny Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony, Ihorombe ary mety hiitatra hatrany amin'ny atitaniny Atsimo Andrefana sy Anosy ary moa izay oram-baratra izay. Etsy ankilan'izay ihany koa, hanamarika ity herinandro ity ny hafanana. Mety ho tafiakatra hatrany amin'ny 30 na 31 degre izao ny maripana ambony indrindra eto amin'ny afovoan-tany, raha toa ka hananika hatrany amin'ny 36 na 37 degre hatrany ny maripana ambony indrindra aty amin'ny faritra avaratra andrefana sy aty amin'ny atitaniny Menabe, izany hoe any Miandrivazo sy Malaimbandy. Raha mahakasika ny any an-dranomasina indray dia handrivotra hatrany aloha any amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy, miainga avy aty Taolagnaro ka hatrany Ankapy Sainte Marie, izany hoe handrivotra ny andro, mety hanonja be na hahery ny ranomasina. Araka izany, ny mpampiasa ny ranomasina, indrindra ny mpanjono madinika, dia entanina hatrany mba hanaraka an-tsakany sy an-davany ny toromarika omen'ny manampahefana eny ifotony mba hisorohana ny loza mety hiseho eny an-dranomasina. Andao hojerentsika amin'ny antsipiriany ary ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso maraina. Hahazo orana malefaka ny aty amin'ny manodidina ny Antalaha sy Maroantsetra raha toa ka hisy hatrany ny tandrifin-drahona mivoha maraina be fa hisava miandalana ihany moa izay rehefa misandratr'andro any amin'ny manodidina ny Nosy Be. Ny faritra sisa rehetra dia maina ny andro amin'ny ankapobeny aorian'ny fisavan'ny andian-javona na zavon-tany vao maraina eto amin'ny afovoan-tany. Fa raha ho an'ny tolakandro indray dia azo orana malefaka hatrany aloha any amin'ny manodidina an'i Sambava, Antalaha ary Maroantsetra raha toa ka hiseho ny oram-baratra ny takariva na ny alina any amin'ny faritr'i Bongolava, ny atitan'ny Melaky, Menabe, mety hiitatra hatraty amin'ny atitan'ny Anosy sy ny distrikan'i Befotaka moa izay oram-baratra izay. Ny morontsiraky ny faritr'i Menabe sy Melaky moa dia andrahona na andrahona mitsitokotoko raha toa ka ho maina tanteraka mihitsy ny faritra sisa rehetra. Raha mahakasika ny vinan'ny maripana, raha ho amin'ny rahampitso izao dia manodidina eo amin'ny 28 na 29 degre eo ho an'ny afovoan-tany, raha toa ka 36 degre izany aty amin'ny atitan'ny faritr'i Menabe, Betsiboka ary Sofia. Raha ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny alarobia kosa indray ary dia hahazo oram-baratra ny aty amin'ny faritr'i Bongolava, Itasy, Ny ilany andrefan'i Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony, mety hiitatra hatrany amin'ny manodidina ny Beroroha sy Ankazoabo ary ny atitan'ny faritr'i Menabe moa izay oram-baratra izay. Andrahona kosa ny alina ny aty amin'ny faritr'i Melaky, Analamanga ary Atsimo Atsinanana raha toa ka ho maina tanteraka ny faritra sisa rehetra. Raha ny maripana amin'ny alarobia izay moa dia ho tafiakatra hatramin'ny 30 degre ho an'ny afovoan-tany. raha tsy misy fiovana fa 36 degre any amin'ny atitan'ny faritr'i Menabe, hanainga hatrany amin'ny 37 degre moa izay indraindray aty amin'ny faritr'i Sofia. Raha ny vinan'ny toetry ny andro ny alakamisy ary no hamaranantsika azy dia hahazo oram-baratra hatrany, mitsitokotoko ihany moa izay oram-baratra izay aty amin'ny faritr'i Bongolava, Itasy, Vakinakaratra, ny ilany andrefan'ny Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony ary ny atitan'i Menabe. Andrahona kosa ny aty amin'ny faritr'i Melaky sy ny Atsimo Atsinanana. Ny faritra sisa rehetra moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny vinan'ny maripana ho amin'ny alakamisy izao dia mananika hatrany amin'ny 31 degre ho an'ny afovoan-tany raha toa ka tsy misy fiovana fa 36 degre hatrany aty amin'ny faritr'i Sofia, Betsiboka ary ny atitan'ny faritr'i Menabe. Dia izay indray ary ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy, manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.